zavatra hita dia sarotra be vao afa tafahoana aminy misy savana intelo ary mamenatra satria azo tenena hoe mila britanina mihitsy zany a ny tsirairay avy efa de fianakaviana reo. Ny zavatra tsapa koa ary nampalena fianakaviana de gadra ny président fa tsy zay nazo lazaina gadra izy zay ny zava-misy tsy mahazo mivoaka ao anatina efitrano anakiray izy ary tsy mahazo midina any ambany fa mijanona ao anatin'la efitrano io tsy mahazo mivoaka ao mihitsy. Zay ny zava-misy ary salama izy rony ary mbola azo atao hoe mavitika ary ny angatahany fianakaviana fotsiny zany de zay le fahitana hoe migadra izy satria tena endrika olona migadra no hita ao anatin'io fianakaviana zany a afaka namaky fa amisivy ka hatramindreo ihany atretoro zany dia tsy misy afaka mijery azy ary amin'ny teny vahiny hoe exceptionnel mialatsina tsy de haiko loatra amin'ny fiteny zay amin'ny teny gasy fa androany any ny any ny fotoany fiampotoana tsy fantatra hoe hatramin'ny vina ny filoha Ravalomanana no mijanonao zany ny anay fangatanay fotsiny de hoe tsara amin'ny fampidinika ary tokony aroso amin'izay a ny amanaovana an'le hoe vérité sy réconciliation eo amin'ny filoha rehetrarehetra sy mivoaka malagasy manontolo ary atsaraina ny fomba fitazomana an'andriamanitra Marc Ravalomanana satria fanagadrana zany a no zavatra hitanay aty.